Autostore à Larby vous présente Mecamag. Falymeravatsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana Mecamag indray amin'ity anio ity. Ny sabotsy faha 1 Aogositra lasa teo no nanatanterahana ny lalao hazakazaka moto gros cylindre na ireo antsoina hoe bol d'or tamin'ny lalana 400 metatra tetsy amin'ny Batak Arivonimamy. Voasambany no nisy itony lalao itony teto Madagasikara. Ny Xinov sy ny Ivanka no nandray an-tanana fikarakarana ka nampitondray ny anarana hoe Fast Track Arivonimamy 2019. Ny Xinov izay marihana fa organisaziona izay mikarakara hetsika sportive sy culturelle inédit, izany hoe hetsika izay mbola tsy nisy nanao teto Madagasikara. Tsy dia nahitana championnat firy teto amin'ny tanàna raha hoe amin'ny tontolon'ny moto gros cylindre andresahana. Tamin'ity taona ity fotsiny izao, ny course de côte ireriany lalao nisy ankoatra ny tiranay ity. Tafita ny antso ho an'ny mpikarakara na hatratra 770 ireo mpankafy tonga nandray anjara tamin'ity ka roa tamin'ireo andrembavilanitra. Nahitana sokajy enina izany dia ny sokajy sportive, ny sokajy roadster, ny sokajy chopper, ny maxi scoot, ny trail ary ny scooter modine. Vao maraina dia efa vory maro ireo mpandray anjara nanao ny visite teknika rehetra ary samy efa vonona avokoa izy rehetra hiatrika ity lalao ity. Raha teo amin'ny fizotry ny lalao dia samy nanao passage 4 ny tsirairay ka ny meilleur temps vita no noraisina nanaovana ny classement général. Tsy ho lava resaka intsony isika afandeha ho jerevantsika avy hatrany ireo vokatra isan-tsokajiny tamin'ny tirun sur 400 mètres ity. Teo amin'ny sokajy maxi scoot no aniboditsika azy. Atao amin'ny sokajy ity dia nahitana mpandray anjara 5 ka ny efatra tamin'ireo dia T-Max 530 avokoa. Nafana ny lalao satria dia centième de seconde amonja no elanelana teo amin'ity kategoria iray ity. Igama no nitarika ny lohalaharina teto raha 14 secondes ny meilleur temps nataony tamin'ny passage 4 ary fahavalony 20 izy teo amin'ny général. Naran Valérie izay mbola nitondra ny T-Max hatrany teo amin'ny lalana faharoa ka 14 secondes 95 no fotoana tsara indrindra vitany. Zouzou sy Bemas no niady teo amin'ny lalana fahatelo sy faha-4 ka voan'izy Zouzou tamin'ny 53 centième amonja i Bemas. Noho izany dia izy Zouzou teo amin'ny lalana fahatelo raha 15 secondes 46 no nataony.
namarina teo amin'ny maxiscoot iarty nitondra gilera mbola nizatra machine nisy ka somary taraiky kely teo amin'ny temps. Toisitsika amin'ny scad chopper indray izany vokatra izany. Ny chopper dia tsy inona fa ireny moto antsoina hoe Harley Davidson ireny ka roa izy ireo nandray anjara tamin'izany. Na dia samy Harley ary nentina dia tsy mitovy ny tanjaka. Ny fotoana vita no hitsarana azy ireo ka i Vincent Gérard no teo milarina voalohany raha 14 secondes 32 ny fotoana tsara indrindra vitany tamin'ny 4 passage. Arianto kosa no teo milarina faharoa ny fanalavitra tanteraka ny fotoana teto raha 3 secondes 4 no elanelana nisy tamin'izy roa lahy mianaka ireto. Teo amin'ny scad trail dia nahitana mpandray anjara telo ka nitarika ny lohany tamin'izany i Marco nitondra ny BMW 1250. 12 secondes ny fotoana vitany tamin'izany ary hita fa tena niezaka mafy izy nanatsara ny fotoana tamin'ireo passage. Feno no teo milarina faharoa izay nanamoro ny Triumph Tiger nanaraka ny Marco 54 centième mamonja izy. Ary no faranany Rico tamin'ny Africa Twin ka somary taraiky izy raha 14 secondes 90 no nataony tamin'izany. Raha ny vokatra teo amin'ny kategoria sportiva indray dia nizara ho skady maromaro izy ireo arakaraka ny tanjaka ny motera. Ka ho jerevantsika ny voalohany amin'izany ny skady latsaky ny 600 cc. Telo izy ireo tao anatin'ity skady ity KVV izay tonga manokana avy any Tamatavy no teo milarina voalohany 12 secondes 52 izany hoe tara 10 centième de seconde fotsiny no fahatarana teo amin'ny Iselex. Eny sambany tokoa le izy vao manomboka ety am-piste Rivonimamo kanefa zay zao malahelo fa maheno hoe efa tsisy sony atao Rivonimamo ny renina moto nefa ty zavatra zany tena fahafinareta ary sport ho an'izay rehetra petit motard satria tsy agny amin'ny lalam-pirenena nanaovana sport fa amity raha tapahan'ny fanjakagna moa zany ty dia tsy tena intsony aiza ny lalaovana regny hitantsika regny vokatra e zay zany voveo motard avy any Tamatavy dia meilleur temps anaty classement 600 tamin'ny participant rehetra nanao tampoka zany dia resiko daholo zava-dehibe zay na izany na tsy zany somary kivy azy satria
raha nitako tamin'ny 2013 nazahoako championnat tamin'ny 2013 latsaka zany tamin'ity tsy haiko hoe ny taona ave may mandroso sa ny moto may mandroso taona koa dia tsy fantatray tokoa nisy olana kely ny moto avy agny tamatavy mihitsy régulateur nefatra ny solo régulateur fa eto dia isorako Francis Ambodipont ao tamatavy Anselme dia nisy an'izay Phil Jack zay mécanicien agny tamatavy io zay nanao ny motoko ary Anselme namaragna anazy dia mba azo efigna mba miripy izy fa agny amin'ny 12 000 tour zay vao miripy na zany aty zany mbola ezaka agnatsara temps foana dia efa misy championnat tahaka zao ary tsy janona anao moto raha tsy zafikely amin'ny teny oka dadabe ya voalohany indrindra isoragna le pahary nagnome fahasalamagna nafa hanatrika an'izao lazaina fa fanany efa avo dia avo satria hitantsika misy vazaha teo ary dadabe ary isorako ihany koa vady aman-janako zay namela kely nagnome fotoana kely ahy niakatra ty ary isorako ihany koa feno Norbert namako ty Antananarivo nandray anahy ary koa mécanicien nagnatsara farany moto koa dia ny Rado ary sora koa reo mpanao rehetrarehetra tao Facebook namagna mafatoky sora koa zay nitrotro ambavaka an'izao lanoza misaotra betsaka somary nisedra olana kely iveve raha tamin'ity lalana ity Alex nitondra ny Yamaha R6 teo amin'ny larina faharoa raha 12 seconde 48 no fotoana tsara indrindra bika antanin'izany ary nilahatra teo amin'ny faraika ambin'ny folo sy faharoa ambin'ny folo en général izy mivalahy ireto teo amin'ny sokajy latsaky ny 900cc kosa indray izany hoe teo anelanelan'ny 601 sy 900cc dia nahitana mpandray anjara roa dia irivo razafy nitondra ny Kawasaki XZ9 no teo amin'ny laharina voalohany raha 12 seconde 87 ny fotoana tsara indrindra nataony tsy nandray départ Itoki ilay mpifanandrina tamin'ny rivo tamin'ity lalao ity raha nivokatra teo amin'izay kategoria sportive zay hatrany fa nisy kady 900cc no mihoatra dia dimy nandray anjara tamin'izany notariny Colombo avy hatrany loha laharana raha 11 seconde 09 no atsaram-potoana vita tao aminatin'ny 4 passage marina fa mandridina ny 11 seconde teo foana izy tamin'ny passage efatra izany nataony Yando ilay fatantsika amin'ny tontolon'ny rally no teo amin'ny laharana faharoa 11 seconde 21 no tsara indrindra vita nandritry ny passage efatra izany nataony ary fahatelo izy raha teo amin'ny général amin'izay En gros nafinaritra satria araka ny tenina hoe sambany vao nisy hoe relna gros cylindre zany teto dia en gros ny organisation lehibe tena nety be dia en gros ny nandeha ny déroulement ny lalao teto zany tsy nisy accident tsy nisy ninona fa se déroulé tsara daholo dia tena mahafapo zany tena mahafapo tsara any mpifaninana samy betsaka ny tena betsaka ny mpifaninana samy mahay zany moto tsara mpifaninana mahay de plus ou moins niady be ihany satria ny 5 premier teo zao raha mifandiniako raha tsy mbola tsy mivoaka moa ny temps officiel fa tena quelques centièmes de seconde anelanelana zany zany hoe tena niady tena hoe lalao zany mahafinaritra le lalao rehefa ohatran'izany ny organisation aloha dia hitako hoe tena mety raha hoe hoanna première fois dia tena za tena mahita hoe tena raitra le organisation
na question sécurité na timing na nandretrarehetra za mahita hoe zavabe ka tena zavabe le izy. Nanaraka teo amin'ny larina fahatelo kosa i Patrick No Limite ilay mpanamory mpankafy ny tontolo mekanika rehetra satria dia saky ahitana azy avokoa na teo amin'ny slalom na teo amin'ny motocross ary mbola hitantsika eto izao indray izy ka en seconde 79 fotoana tsara nataony. Sambany tokoa nisy lalao ohatry zao teto Madagasikara nafinaritra efa tsy andry ara lomono mba hilalaovana zavatra ohatry zao satria betsaka le moto hoe gros cylindre eto Madagasikara nefa tsy nisy lalao natokana ho anazy mihitsy dia tena faly mba afaka nandray anjara tamin'le izy. Nahafapo ka hoe pour une première fois nahafapo satria fantatra fa tsy dia moramora mikarakara zavatra dia mandrisika ny mpikarakara hanohy an'le izy fa tena mahafinaritra afapo tsara. Tsy dia misy olana loatra fa tsy dia zatra fotsiny satria tsy dia tena mpanao an'ity loatra fa makafy fotsiny zany dia fa niezaka hoe nizatra dia nle tsara ihany fa tsy nanino. Hitantsika amin'izany fa tena ny fanety tokoa ny elanelana nisy teo amin'ireo mpifaninana ireo. Atombontsika amin'ny SCAD 600 ka hatramin'ny 800 cc izany ka teo amin'ny larana voalohany dia i Jeannot nitondra ny Duc 790 12 secondes 18 ny fotoana tsara indrindra vita raha en général amin'ireny dia mbola tao anatin'ny top 10 ka nipetraka ao amin'ny larana fasivy izy. Naran Barry teo amin'ny larina faharoa raha 27 centième no elanelana teo amin'izy Jeannot. Teo amin'ny larina fahatelo no nahitana ny Kawasaki Z750 no entiny arena nahitana évolution foana ny fotoana nataony tao anatin'ny 4 passage ka 12 secondes 68 no tsara indrindra nataony tamin'izany ary nametraka azy ho eo amin'ny 15e général izany. Narahiny Eric Antonio 10 centième mamonjy hiarena tamin'ilay Kawasaki ER 650 pression be zany ho any arena. Fa ny tena kombaty eto dia teo amin'ny Jocelyn Sioran na ny fanenjika teto ny ondasiny ny Suzuki ka 2 centième no elanelany. Tafapetraka eo amin'ny larina fahadimy jusqu'à 600 à 800 cc ny Jocelyn Narani Johan.
nahitana remonté content ho an'ny Jarvis izay mitondra ny Kawasaki Z800 raha 13 secondes 89 no nataony voalohany dia nifara tamin'ny 13 secondes 33 ary io ny fotoana tsara indrindra nataony tao anatin'ny 4 passage. eo amin'ny larina favaly ny Skad Roadster 600 à 800 cc no nahitana ny Karen voalohany izy raha ny Skad féminine ary fafito amby roapolo teo ny général. Nafinaritra na dia nisy olana kely ary tamin'ny voalohany fa na dia izany ary ny voarina foana ilay izy dia mba nitombo foana ny temps. Efa manatraika efa be daholo ry zareo, za moa zany vehivavy ihany no nanao taminahy dia azo lazaina mahay ihany koa izy. Mety ka, mety tsara. Afa-po tsara amin'ny organisation, tsy déçu aloha hoe ny zavatra ratsy na ohatr'izao na ny sécuritaire ny matanjaka tsara. Nanana olana kely isetra teo amin'ny passage faharoa ka nandeha milamina. Atao amin'ny passage fahatelo no nanarerana izany 14 secondes 18 no nataony ka io ihany koa ny meilleur temps vitany atao anatin'ny passage 4. Niezaka mafy valiavy teto ka atao amin'ny passage de phare no nanaovany meilleur temps izany hoe mitovy tanteraka ny fotoana nataony ka 14 secondes 46 izany. Izy ihany koa no namarany amin'ny top 10 ho an'ity Skad 600 à 800 cc any Roadster ity. Itsiaro ilay andribavilanitra faharoa teto. Somary mifanalavitra kely tamin'ny Karen ny temps nataony kanefa mbola niady ny faharoa amby telopolo izy en général ary faraka ambin'ny folo teo amin'ny Skad 600 à 800 cc ity. Mahafinaritra, tena mahafinaritra ary amiko aloha dia fandraisana anjara ny zava-dehibe. Izay aloha tsisy afa-tsy voa ny vehivavy dia ataoko hoe samy henzana. Ny organisation aloha mahafinaritra, fandaharam-potoana sy ny sécurité voafihan'ny organisateur tsara zany ny sécurité tamin'ny androany dia nahafinaritra ny lalao. Hiakatra kely eo amin'ny Skad 800 hatramin'ny 999 cc isika ka ireo zany hitondra ny Kawasaki Z900 no nitondra ny baolina teto 11 secondes 96 ny meilleur temps nataony ary nametraka azy ho eo amin'ny larina fafito en général izany. Teo amin'ny larina faharoa no nahitana ny tanjona nanamory ny KTM Duke 990 30 centièmes de seconde no elanelany tamin'izy Rosa. Ary narahiny Gaylor izay nitovy machine tamin'ny tanjona 10 centièmes.
nafana ny lalao andrisika jireo ary samy tsy nisy nanaiky resy satria dia samy nanao remonté avokoa tamin'ny taona ataon'izy ireo. eo amin'ny kategoria roadster izay hatrany fa eo amin'ny sokajy 1000cc no mihoatra kosa dia lasa niry ny amboaraka eto. Ity farany no nanamory ny Yamaha NT10 ary 10 seconde 98 no meilleur temps nataony. Io ihany koa no fotoana tsara indrindra teto amin'ny Fast Track 2019 ity. Naraha nisy lofo avy any Nosy Be nanamory ny BMW ka 11 seconde 30 no fotoana tsara indrindra nataony. Jamy no teo amin'ny larina fahatelo ary fahaenina teo amin'ny classement général. Namarana teo amin'ny larina fa efatra ity sokajy ity ilala mitondra ny Honda X11 ary namarina ny top 20 général tamin'ny 13 seconde 14. Afa-po tanteraka ny mpikarakara tamin'ity lalao izay samba natao teto an-tanàna ity. Ny tanjon'izy ireo moa dia ny hoe 0 alcool au guidon, 0 alcool au volant pour 0 accident. Ka tratra ny tanjony. Mikarakara zavatra moa zany tsy mora fa vita soma tsara ihany ny hetsika. Ny tena zava-dehibe ho anay organisateur dia tsy nisy accident nandray azy. Dia zay moa zany ihany public au rendez-vous be da be ny olona tonga teo nahazo fafinareta daholo ny passionné na vitesse tsy moto fotsy moa zany fa be da be ny tômôbila tonga teo. Ny scooter ka hatramin'ny gros cylindré bol de moa fetsy zareo anazy dia tena zay moa zany tiako moina lazaina mihoatra an'izay. Maniry ny mpikarakara mba ho isan'ny championnat ity lalao ity amin'ny taona ho avy. Ny tanjonay atao amin'ny Xinov créateur d'impact moa zany dia ho avadika championnat io raha io zany amin'ny herintaona dia tsy maintsy ho isy moa zany ny Renault ity ihany sur 400 mètres na 600 mètres fa mbola hita eo. Dia ho isy koa ny course de côte sy ny gymkhana zany course d'obstacle amina resaka moto be sy scooter modifié ihany io. Dia izay amin'ny programme anay amin'ny 2020. Koa izay ary no azo natolotra tamin'ny androany fa manome fotoanantsika rehetra amin'ny herinandro toy izao indray miaraka amin'ny fandaharana vaovao be eto Mekamac. ID Moteurs sur la route d'Ic vous a présenté Mekamac.